Fanta. Tiaroko ao dia fantatro, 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 fantatro. Arabaina, nahatratra ny taona vaovao 2022 ary dia samy olom-pirenena mandray andraikitra daholo amin'izay. Nahatratra ihany koa ny fandaharantsika 17, fandaharana 17 amin'izay notodisaina teto Mananjary. Anisan'ny mpandala sy manaja ny fomba nentim-paharazana ny eto Mananjary. Eto no isin'ny foko antebahoaka izay mbola tsy mankasitraka ny itezany ny ray aman-dreny niteraka ireny zazakambana ireny satria inony fa mitondra loza hono izany. Faramike Angelo dia kambana kanefa tsy nisaraka tamin'ny ray aman-dreny niteraka azy izy ireo fa notezaina miaraka. Izy no mpitantana ny toerana andraisana sy anabiazana ireo zazakambana tafasaraka amin'ny ray aman-dreny eto Mananjary. Io toerana io moa dia antsoina hoe tobo fanabiazana Marie Christelle. Ohatra ny kako manokana zany ny mamako bisleo, ny papako tamboka, tena tamboka, tena tamboka. Fa nianatra izy a dia mandresy lahatra fosiny zany izy hoe tezaiko mizanako a, fasilakinaiko a, sombinaiko a, miara-maty mizanako aho a, dia nitezainy foagna zany zay. Dia nisy problème eo amin'ny fiterahana zany rehefa teraka zany dia nisy problème, misy famille zany sy niditra ny tragnonay mihitsiny izy. Ary tena nisy zany tamin'ny sambatra 96 agnamby izay. Tena nisotro ranotagna zay dia narina zany dia ny fitaovana sotroanay rano. Fa zay zany sy nakalako foagna fa hoe olombelona mitovy amin'ny rehetrarehetra zay. Na tany an-dakilasy aza misy fiavaka vanina kelikely fa mianatra foagna zany zay. Dia rehefa nianatra ma lehibe a dia amin'izao zany manomboka miverina sikelikely le fianakaviana mifandray a rehefa misy fety mamonjy zay ohatran'zany. Tobo izay iandraiketan'ny fikambanana fanantenany izay nitsangana tamin'ny 1975 mikendry ny anavotana ny ain'ireny zazakambana izay natosiky ny fiarahamonina ireny. Miantoka azy hatramin'izy feno taona ary mamerina azy indray ifandray amin'ny fianakaviany. Alors très longtemps j'ai aidé des structures qui étaient ici déjà. Mais il me disait que ça n'arrivait pas, que les choses qu'il voulait c'était des 4x4, des caméras, enfin des choses aberrantes. Et très vite, en me renseignant, je me suis rendu compte qu'il y avait beaucoup, beaucoup de ventes d'enfants et des choses un petit peu dures. Moi, j'étais sportif et j'ai dit je ne peux pas laisser faire ça. Et à un moment, j'ai pris mes athlètes pour fonder une association, Fanaténane. Je mets bien l'écrit si ça peut se passer, parce que ce n'est pas Fanaténana, mais Fanaténane. Parce que l'association venait à Madagascar pour sauver ses enfants jumeaux, mais sans les expatrier. Ces enfants, du coup, restaient sur le territoire. Mais moi, ce que j'aimerais, c'est que Madagascar se bouge. C'est vos enfants, ce sont des enfants jumeaux de Madagascar, et que les Malgaches eux-mêmes m'aident. Là, aujourd'hui, il y a le PAM qui nous aide, mais il y a beaucoup de structures qui pourraient aider. Moi, il me faut du lait de bébé. J'ai plus de maman. Ces enfants qui arrivent bébé, si on n'a pas de lait, ils meurent. C'est Madagascar, je ne suis pas le Vazabé. D'abord, c'est mon propre argent que je mets dedans, et je ne suis pas un riche, mais je le fais avec mon cœur. Ny fikambanana fanantenany dia miara-miasa mavitrika amin'ny ponina sy ny mpitantana fanjakany eto antoerana. Miara-miasa amin'ny fampiodinana ny asa amin'izany ny komite mpanohana. Natonga nahako atao anatin'ny comité de soutien, voalohany indrindra zany ny comité de soutien dia manao asa soa zany. Miaraka miasa amin'ny fanantenana rehefa misy asa atao koa zany ity ohatra ny hoe mikarakara ny randonné io, mikarakara ny inauguration, miditra koa zay amin'ny éducation an'ilay zaza. Dia mivory zany zay hoe inona ny ataontsika an'ireo zazareo ohatran'izay. Dia noho n'izay fitiavako n'ilay asa soa zay zany natonga nahako niditra.
Ola telo ambifolo zay ao anatin'ny membre ny comité de soutien zany. De isam-bolana zay a mifidy tanàna, le tanàna misy olona tambahoaka zany. Hoe ndaondray tsika anao sensibilisation ry zany. Fa efa presque vitanay daholo zany izy zao sauf tanànany Mananjary zany. De mandresy lahatra an'le olona zany zay ny question voalohany ataonay, ny zavatra ataonay voalohany aloha de mampalala ny zon'ny ankizy. Hoe zon'ny zaza no hipetraka miaraka amin'ny ray aman-dreny. Zany de hoe tsy ampi-perfection koa ny ireo zazareo na le fanina tsara taiza azy ireo an tsy zaza tokana ny tezainany tsy tsara ve le zaza raha ohatra ka atao aminareo ray aman-dreny ny tena mitaiza azy de avy eo koa zany fanontaniana apetraka ihany koa de hoe ireo zaza ireo ve rehefa lehibe raha manome vola anareo na manome cadeau anareo raisinareo ve de raisina isoma tsara ozy zazareo de hoe ka raisinareo ihany zany ny zavatra omeny an ka inona ny mahasakana anareo nefa tsy hitaizan'le zaza de zay zany no entinay mandresy lahatra an'le olona taorina nanaovanay sensibilisation tanàna enina village-na tambahoaka zao no nidiranay nanaovanay sensibilisation de tonga saina le olona de efa ray aman-dreny sivy zao a no naka ny zanany tato amin'ny centre satria zany efa nidiovina ny eritreritra sy ny lohany zany hoe tsy maninona mihitsy anay io na tezaina re sady ampiny centre foana zany zareo na rehefa tonga any aminy le zaza eo ampamaranina tanteraka ny fotodrafitrasa tompitsaboana manara-penitra ity toby ity ankehitriny ary fomba tokoa izany ary misy sokatra ho an'ny tanàna manodidina ahitana fitsaboana rehetra ilaina indrindra amin'ny fanaraha-maso ny fahasalamany ny reny sy ny zaza ity toby ity dia miasa mba hahafahan'ireny zazakambana na heliky ny fiarahamonina eto Mananjary ireny hisitraka tanteraka ny zony maha olombelona azy ireo ary hiadanany finaritra eo anivon'ny fianakaviany sy ny mpiarahamonina aminy nahitan'ny lalao tamin'ny lalao faharoa amby efapolo andopitira barisata aveto Antananarivo ny lalao tamin'ny facebook lohahevitra ny hevitry ny maro mahatakadavitra araka ny lalàny eto Madagasikara dia ny polisy ny zandary ary ny mpamonjy voina no tsy mahazo manangana syndika nahita ny valin'ny marina telopolo lalao voalohany inona no lohahevitry ny fandaharana inona no asa nataon'ny akamaroan'ireo vehivavy nakany Liban izay niaran'ny fampijaliana ary ny dimy ambin'ny folo tamin'izy ireo aza moa namoniainy firy no mety ahita ny valin'ny marina arefaso alohan'ny 25 janoary 2020 sy roa arivo amin'ny lalao fantatro boîte postale 841-101 Antananarivo lalao faharoa milalaova amin'ny reto teny ireto fifidianana sy andraikitra toy izao no atao atambaro ny hevitra ireo teny ireo ka amoroany asa soratra ka mety ho lahatsoratra tsotra zany na kabary na tononkalo na ohabolana vaovao koa averina ireo teny roa ho lalaovinao fifidianana sy andraikitra alefaso alohan'ny 8 janoary 2020 sy roa arivo amin'ny lalao fantatro boîte postale 841-101 Antananarivo na amin'ny lalana @lalana.org na azonareo atao koa ny milalao sy mitsidika ny facebook fantatro de samy ho olom-pirenena mandray andraikitra